Alin'ny zoma roa febroary taona efatra amby roapolo sy roa arivo manolotra ny araba ombam-piraritsoa tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany miarabanao ihany koa santatra lanyteniny aina miarabanao mika randriambolaza miarabantsika rehetra fanaraka ny fampalalam-baovao zay amin'izao alina izao ary manasanao vatrany anaraka ireo lohateny vaovao ary Etapany voalohany amin'izay lohatenim-baovao izay ary sy ny andeha ho arosoantsika izao tsy maintsy sy ny fanadihadiana tamin'ny vin'ny lozam-pifamoivozana an-dalambe nitranga ny alarobia iraika amin'ny telopolo janoary efatra amby roapolo sy roa arivo teo tamin'ny zotra fianaratsoa kôtesta na ny FCE hoy ny minisitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro Valery Ramonjavelo nandritra ny fidinana ifotony nataony tao Sasinaka ny iray febroary efatra amby roapolo sy roa arivo Azo jerena ao anatin'ny LinkedIn ny fiadidinan'ny Republika sy ny an'ny filoha Andry Rajoelina ny tompon-trasa ho an'ny maniry ho lasa sekretera-panjakana eo anivon'ny fiadidinan'ny Republika isahana sehatra iray manokana izay hanamarika ity fitoam-piasan'ny filoha Andry Rajoelina ity hoy ny mpitondra teniny Lova sy Nirina Ranoromaro lohatenim-baovao tapany faharoa tokony ho jerena ny baka mampitohy ny vaingain-drano sy taolagnaro satria dia ireo bidon mavo no entina mampiodina ny baka ho ny filoalevitry ny antenimieran'olona miasana ny faritany atsimo ny kokalarabe mananjara nandritra ny fionana tamin'ireo minisitra androany zara raha misy azo ihany koa ireo tetezana andehanana araka ny hitany nandritra ny fandalovany tany antoerany fampiarana ny didim-pitsarana nivoaka ny fito amby roapolo desambra telo amby roapolo sy roa arivo no natao tamin'ny fanesorana ny orinasa Andry Rajoelina etsy Ambifiloha hoy ny avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany manome alalana ny ministera aka sy ampiasa io trano ihany koa ny didim-pitsarana araka ny fanazavana izantarantsika ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao tsy maintsy sy ny fanadadiana tamin'ny avian'ny lozam-pifamoivozana an-dalambe nitranga ny alarobia iraika amin'ny telopolo janoary efatra amby roapolo sy roa arivo teo tamin'ny zotra fianaratsoa Coltest na ny FCE hoy ny minisitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro Valery Ramonjavelo nandritry ny fidinana ifotony nataony tao Sasinaka ny voalohany volana febroary efatra amby roapolo sy roa arivo ho jerena ihany koa ny famerenana aingana ny zotra an-dalambe izay nataony ny lozam-pifamoivozana miantoka ny toekaren'ny faritanin'ny fianaratsoa sy ny ilan'ny atsinanany nosy ny zotra an-dalambe FCE hoy ny fanazavana notsindrin'ny minisitry ny fitaterana fifanazo fitsaboana avy amin'ny fanjakana malagasy ireo naratra vokatry ny loza ary novangin'ny minisitra mpiany fianakavian'ireo maty nohony ny lozam-pifamoivozana fitiavana doni TVM manakara nandeha tongotra an-kilometatra maro tao anatin'ny orana niazo ny toerana ny antsoana n'ilay lamasinina niara ny lozam-pifamoivozana an-dalambe ny minisitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro ampitso nitrangan'ny loza nijery ny zava-misy ahitana fahapotehana ny ivelany sy anatin'ny lamasinina ny vadika ary nahafatesana sy naratrana olona anankitelo ny olona namonjaina ny anankiray mpiara-miasa eo anivon'ny FCE misy tovovavy avy aty Sasinaka dia misy anankiray mipetraka ny Ikongo dia anisan'ny olona maratra anankivalo dia misy mbola tavela tsy manakara fa ny anankenina efa tafiakatra ny fianaratsoa sy an-dalanay rapitso ahafana hoe manamakahery dia mirary fahasalamana tanteraka ho an'ireo dia mirary finoana feno amin'ny fianakaviana ny ato ny fifamezivezen'ny FCE fianaratsoa kôtesta no ny lozam-pifamoivozana an-dalambe miantso ny ministera ny fitaterana merina aingana ny FCE ireo mponina mampiasa sy miverina amin'ny zotra an-dalambe fa ty masinina ty zany a de iaignanay tena lalandraha iaignanay atao agnatin'ny kommunina maromaro ty ampotiporogna ka nitadiavinay zany a de mba ny hagnamafisana tsara anazy ty a
hanovana na masinina tena mba mahazaka tsara ny lalana. Laharam-pahamehana ny famerenana aingana ny FCE hoy ny fanazavany ny ministry ny fitaterana. Toerana maro lalova ny FCE no tsy misy hivezivezena intsony raha vao miato ny zotra. Hikaroka vahaolana amin'ny fitaterana ny tanety amin'ny alalan'ny lalana ihany koa ny ministera hoiatrahany Valerie Ramonjavelo ahafahany mponina amin'ny famezivezy sy mamoaka ny vokatra ho an-toerana. Satria resaka lozan'ny fifamoivozana izy ity an-dalambi dia tsy maintsy voalohany hoe jerena inona daholo ny antona rehetrarehetra hoe nahatonga ny loza tahaka izao, dia antona kely ny fandanany lalambi ahafahana mijery sady manadio koa an'ilay toerany fitrangatan'ilay loza, satria araka ny fahafantaranay anazy dia nijalona daholo na ny train na ny lokomotivy. Aroina an'izay misy zareo manam-pahaizana mikasika an'io hijery sady anome sosokevitra inona daholo no tokony ho atao. Sy hijery koa lalana mety hampitohy ny sasinaka lalana afaka andalana tômôbily, mampitohy ny sasinaka sy finoana. Io iarahana mifandinika miaraka amin'ny solombavam-bahoaka sy ny governora hijeran'io akaiky dia akaiky, satria misy fidrafitrasa hoe afaka eritreretina tanterahina koa anatin'ny fotoana izay mampety azy. Nanao fidinina hifotony tao Fianarantsoa ihany koa ny ministera ny fitaterana taoriany Manakara androany. Azo jerena ao anatin'ny linkedinina ny fiadinan'ny repoblika sy ny an'ny filoha Andry Rajoelina ny tolotrasa ho an'ny maniry ho lasa sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika isahana sehatra iray manokana izay anamarika ity fitoam-piasan'ny filoha Andry Rajoelina ity ho ny mpitondra teniny Lovasiniriana Ranoromaro. Raika ambin'ny folo ireo tendrena ho sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiadidian'ny repoblika hoy ny fanazavana. Efa misy ireo nametraka fangatana manery ho sekretera mpanjakana saingy mbola sokafana misimisy kokoa amin'ny olom-pirenena eto Madagasikara na ny ivelan'ny tolotr'asa. Fitiavan-tanindrazana, fahaiza-manao, faharesehana lahatra hiara-iasa amin'ny filoha Rajoelina no anisan'ny masotsivana takiana amin'ny kandida hiasa amin'ny sehatra mazava iray ny sekretera mpanjakana ary isy ny lalàna manokana hamaritra ny asany hoy ny fanazavana. Fitiavana donesy ifa satano mitatra ny andindiny izay. Nandritra ny fampahafantarana ny mpikambany governemanta no nanambaran'ny filoha Andry Rajoelina fa mpitombo isan'ny sekretera mpanjakana izy. Raika ambin'ny folo izy ireo ary isahana asa manokana mifandraika amin'ireo andro telo hitondran'ny filoha Andry Rajoelina ny fitompiasan'ny vaovao. Sokafana bebe kokoa an'ny olon-drehetra ilay izy a, ary ilaina mihitsy izany no ahitana hoe betsaka ireo olona manam-pahaizana, tia tanindrazana, tia hampandroso ny firenena ary miara-manaiky ny vina sy resy lahatra ny vina fampandrosoana izay tia ny président apetraka, ka napetraka izany no hoe appel à candidature an'io tolotr'asa io a ao amin'ny tambazotra LinkedIn ny fiadidianan'ny repoblika sy ny filoham-pirenena izany. Ho tompony andraikitra amin'ny famolavolana sy fanatanterana tetikasa mazava iray izy ireo ary hiasa aingana sy hiasa mivantana ho an'ny filoha Rajoelina. Misokatra amin'ny olom-pirenena rehetra ny toerana sekretera mpanjakana. Il ne faut pas confondre vitesse et précipitation. C'est une rige nous qui continue à ouer ni évaluation, c'est un test à contenir une rige des effanatoires en cours. Arrimboulam Twitchan, mis une cabinet mou mais direction zane avec une fatatique. Rien de coup mis ni entretien ni à raccommer à fouberner namzane. Car à un atom zane tatier ici comme zovtum zov, il demi un japitnina ni val misérecher. Andalusivana sifanatina volenta tuiro ministre en cours. Ireo sekretera mpanjakana hoy ny fanazavana. Zovana ny maha olona dia ao ny planning familial ohatra izay zavatra izay rehefa miasa moa ny ao anivin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, fa io izany isy olona anankiray mihitsy isahana ny fampizarana n'io fandridana ny fiainam-pianakaviana io na ny hoe ny planning familial, ary ihany koa misy anankiray hafa ohatra ny fizarana ny hazavana ho anao. Haintsika loatra ny fiandrasan'ny malagasy an'izany amin'izao fotoana izao a, aona manahoana ny karne bokotany, manahoana ny ataontsika hoe ny recensementn'ireo olo ireo a, aiza daholo ny eran'ny Madagasikara satria izay ny tanjotsika. Ka ao anatin'izay izany any misy an'ilay critère ataontsika hoe compétence, fa eo ihany koa ny fa ny ataontsika hoe ny valeur ny sotoavin'ilay olona izay ho safidiany filoham-pirenena iaray asaminy. Ireto avy ireo sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiadidiana ny sahana ny
famatsiana herinaratra amin'ny tontolo ambanivohitra sy ny isan-tokantrano, ny misahana ny fandridrana ny fiainam-pianakaviana, ny misahana ny ady amin'ny fahantrana sy ny fampiadiana ara-tsosialy, ny misahana ny tanora sy ny ady amin'ny zava-mahadomelina, ny misahana ny fahaleovantena ara-tsakafo, ny misahana ny toekarena sy ny fandarana azy, ny misahana ny varotra sy ny fanjifana, ny misahana ny haitao arakajy mirindry sy ny sampandraraha ny fananantany, ny misahana ny asatanana sy ny asa, ary ny mpandrindraka be ny eo anivon'ny fiadidiana, misahana ny fifandraisana ara-toekarena. Manoro lalana sy manome ohatra ireo ratsamangaika rehetra ny fiadidian'ny repoblika amin'ny fambolekazo ny filohan'ny Rajoelina nandritra ny fitarina ny fambolekazo tao amin'ny lapany avoloha androany. Zanakazo misa telo arivo no novolena teo anivon'ny lapany avoloha androany tamin'ny filaratany mirefy telo hektara, manome ohatra ho mpanarina niala simba ny olombelona sy mitaridalana amin'ny famerenana ny tontolo maintso indray ny fiadinan'ny repoblika hoiatrany ny filohan'ny Rajoelina. Nanome toromarika ny anitarana ny fambolekazo any amin'ny misy ny mpiasan'ny fiadina tsirairay ihany koa ny filohanm-pirenena. Fitiavana Donia Ivrasata. Herinandro taoriany ny fanokafana ny taom-pambolena azo 13/24 tao Imetsetosika misy ny tanàna vaovao tany Masoandro. Efa mirotsaka an-tsehatra sady ny filohan'ny Rajoelina mitarika ny fambolekazo eo anivon'ny fiadidian'ny repoblika. Hazo fihinam-boa toy ny papay, ny litsi, ny hazo fanao haingon-tanàna no anisan'ny nofidian'ny filohan'ny Rajoelina ambolena eto amin'ny lapany avoloha ary mampiavaka manokana ny fambolekazo ataon'ny filohan'ny Rajoelina tamin'ity taom-pambolena ity ny faramaitsoana ny lalana natokana ho an'ireo olom-pahefana ambony hiditra ny lapa toy ny masovo vahiny. Ho dian-tanàna ny fitondrana Rajoelina ny hazo andrombina amin'ny lalana fidiran'ireo filoham-pirenena mifandimby eto amin'ny firenena. Ito ale izay manoloana antsika ity hoe ny ale central, raha jerevantsika dia tsy dia misy loatra ny hazo, dia nanapa-kevitra ny hoe ametraka tatarintsika dia ametraka ho ravahantsika hazo ornemental zany io ale iray manontolo io, dia mba amin'izay zany a misy fitsenana ny zava-maniry amin'ny hazo zavaboary ny ity ale central ity izay lalovan'ireo filoham-pirenena, lalovan'ireo masoivo, lalovan'ireo vahiny manan-kaja rehetra eo amin'ity ale central ity. Izany hoe izay ny ataontsika hoe manome ohatra isika ary mametraka tantara ihany koa. Nanome baiko ny filoham-pirenena fa tokony amboly azo avokoa ireo tompona ndraiky mpanjakana rehetra miainga amin'ny farany ambony hatrany amin'ny farany ambany, mamelona sy mamaly ny filan'olombelona ny tontolo iainana. Be loatra nefa ny dian-tanan'olombelona mamony sy mandripaka ny ala ka mila fanarenina izany hoy ny filohan'ny Rajoelina. Tsy manome baiko fotsiny ny filoha Rajoelina fa manome ohatra hita maso amin'ny fikajiana ny ala sy amin'ny fanatanterahana ny velorano amerina ny asin'ny Madagasikara ho nosy maitso indray. Araka ny lohahevitra napetrantsika dia ny hoe ny fambolekazo zany dia hoe manarina ny tontolo iainana mamelona iny satria tokoa raha karakaina ny tany atoka misy mikapa ny hazo dia isika zany no amelona indray amerina indray a izany tontolo maitso izany. Dia velaratany telo hektara azo miisa telo arivo no hovolentsika ary maromaro no hovolentsika ao anatin'izany ny ravinala, ny palisandra. Dia anokana toerana manokana isika mba ahafahantsika mamboly ireo azo ahafahana mahazo vokatra ihany koa. Samy namboly azo tandrify azy ihany koa ireo sampandrara samihafa eo anivon'ny lapa ka isan'izany ny fitaliavana misahana ny serasera ny fiadidian'ny repoblika. Efa tao anin'ny fanolorany Prime Ministre Tsai Christian ny politika rapobe'ny fitondram-panjakana teny amin'ny antin'ny mirapirenena dia nandalo teny amin'ny antin'ny miran-dolona indray ny Prime Ministre sy ny mpikambana amin'ny governemanta androany.
Ny lafiny sosialy sy ny fananganana indostria ary ady amin'ny kolikoly no hifantohan'ny fitondram-panjakana hoy ny Premier Ministre Antsay Christian. Lalam-pirenena maro ihany koa no tsy maintsy ho amboarina manomboka amin'nyity taona ity hoy ny Premier Ministre. Ho atao laharam-pamehana ihany koa ny sehatry ny fampianarana indrindra fa ny fampitaovana ny sekoly araka ny politika ankapobeny fitondram-panjakana ity. Sorabarjaona vony andriamy amin'izao. Raha ny voafaritry ny lalam-panorenana dia mandritra ny fivoriana ara-potoana no anoloran'ny Premier Ministre ny politika ankapobeny fitondram-panjakana tahaka izao. Mandritra ny fivoriana tsy ara-potoana nefa no anoloran'ny Premier Ministre ny PGE hifantoka amin'ny lafiny sosialy sy ny fanokafana indostria ary ny famaizana ny fanaovana kolikoly ny politika ankapobeny fanjakana hoy ny Premier Ministre. Isan'ny isy ny fampandrosoana ihany koa ny lalana ary isan'ambaran'ny Premier Ministre fa betsaka ny lalam-pirenena ho amboarina amin'ity taona ity, isan'izany ny lalam-pirenena mampitoena Tsirabe sy Miandravazo izay nonoka amin'ny volana Jolay izao. Raha mahakasika ny fijeram-pahefana dia efa manana drafim-pirenena momba fijeram-pahefana miabo na ny PN2 isika. Mifototra amin'ny fametrahana ireo vondroboka paritra fijeram-pahefana toy ny faritra sy ny kommune. Ny PN2 dia ho fanatanterahana politika pirenena momba fijeram-pahefana voafaritry ny lalàna 2021-11 tamin'ny 5/5 aogostra 2020 sy arivo. Ny tanjona dia mitaona 7 sy arivo ho voapetraka tokoa ny fijeram-pahefana ka nanantsika vondroboka paritra fijeram-pahefana mahavita 10 sy tompona andraikitra amin'ny fambarosoana ny lafitany. Raha tsahivana dia fotokevitra 3 lehibe no napetraka hitondrana ny fijeram-pahefana. Voalohany amin'izany fizarana ny fahefana amin'ny faritra ka tsy hiandry ny vahaolana avy amin'ny fanjakana folobe hatrany. Ny faharoa fampitaovana eny amin'ny faritra ka ho afaka manatanteraka ny asa araka ny filan'ny vahoaka sy filan'ny ara-toekarena any fotony. Ny fahatelo fanomezana tedibola manokana ny faritra tsirairay mba hahafahana manatanteraka sy mampivoatra maharitra ny faritra hiadidiny. Amin'ny irapiratr'i Madagasikara raha toaka tanteraka avokoa ireo politika ankapobeny fitondram-panjakana ireo hoy ny mpampakatenin'ny antenimerandolona Raymonal, tsy tokony ho atao resaka mbola tabatra fotsiny ihany ny fanolorana ny politika ankapobeny fanjakana fa tokony ho tanterahina. Raha ireo tanteraka dia ho tompo premier ministra ary inoana efa ho tanteraka. Raha ireo tanteraka dia Madagasikara vaovao, Madagasikara mandroso, Madagasikara vanona no hitranga afaka efatra taona. Tsarovy anefa dia matoa premier ministra fa mila olombana, mila olo-kery, mila fiaraha-miasa matotra amin'ireo andrim-panjakana maro izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena, indrindra fa ireo olom-pirenena tsirairay mba tsy ho lasa mpivavany tahaka ny harotabebaka. Ity politika ankapobeny fanjakana tsara rafitra ity. Ko etoana dia matoa premier ministra ianareo anatin'ny gouvernementa dia ny mitondra ny teny fankahireza, indrindra maro olona ny tenanay izay andrim-panjakana faharoa eto amin'ity firenena ity dia ny mitondra ny tsibodrano. Omen'Andriamanitra saina hendry, omen'Andriamanitra fahasalamana, hery sy tanjaka ianareo mpikambana amin'ny gouvernementa mba hatanterahanareo atsaka asian-davany ity politika ankapobeny tsara rafitra ity. No anoloran'ny premier ministra ny fandaharana asany momba ny fa naharitra adiny 5 ny fanoloran'ny Premier Ministre Antsay Christian ny politika ankapobeny fanjakana teny amin'ny antenimerandolona ary nisy ny fanontaniana napetraky ny lolona tamin'ireo ministra nandritra ny fionana androany. Fafampiarana ny didim-pitsarana nivoaka ny 7/20 desambra 3/20 sy 2/20 no natao tamin'ny fanesorana ny orinasany Andry Robelona etsy Ampefilo ho ny avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany manome alalana ny ministera aka sy ampiasa hoatrany ihany koa ny didim-pitsarana araka ny fanazavana.
nanamafy ny teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fifanandefasana taratasy fampilazana mialoha ireo tompony andraikitra ireo ary tapitra omaly ny fepotoana tokony anesorana ireo entana. Mamitina Andrembololo, Marcelin Andrembovonjy. Tsy nanaja ny fifanarahana natao tany ampiandohana ny fampiasana ny trano taitsape flo izay an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena araka ny fanazavanina. Tsy tokony ampiasaina amin'ny lafiny politika ny toerana ka nahatonga ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena nitondra ny raharaha teo anivon'ny fitsaranina. Nanome alalana ny ministera ny fanabeazam-pirenena napaka ny fifanarahana ary ampiasa ny toerana arak'izany ny fitsaranina ny volana desambra 2024 no efa voka ny didy manala ny orinasa ny Andry Robelina ao amin'ny trano eto Ampefilo saingy noho ny raharaham-pirenena dia tsy mbola nampiarina ny didy. Efa nisy kosa fampandrenesana mialoha ny tompony andraikitra mba hanalan'izy ireo amin'izay ny entana. Androany arak'izany, voatery tsy maintsy nanalizany ireo mampiasa ny toerana. Tamin'ny valora fanateterahana ny didy izay nivoaka tamin'ny 27 Desambra 2023 avy amin'ny fitsarana izany, mamerina ny batiment ministera fanabeazam-pirenena ho tantany ministera fanabeazam-pirenena satria ny didy izany dia manamafy hoe azo tapahana ny fifanarahana nataon'ny ministera fanabeazam-pirenena sy ny kanaly 7 video tamin'ny 5:30. Efa nandefasana taratasy ry zareo tamin'ny talata izany ny teny andry zareo hoe tokony alana amin'izay iny ny fitaovana rehetrarehetra izay mipetraka ao amin'ny batiment fa ho alain'ny ministera fanabeazam-pirenena. Tapitra tamin'ny omaly tamin'ny 5:30 izay fepotoana izay dia anio anio maraina izany tamin'ny valo izay nanomboka nanatanteraka ny fakana ny batiment dia fanalana ny entana izay mbola sisa tavela. Ny maraina teo no tsy maintsy nanaly ireo entana rehetra tao amin'ny trano etsy Ampefilo ireo mampiasa azy. Tazana teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana. Afa tokony ho jerena ny baka mampitohy an'ny vangaindrano sy taolan'ny aro satria dia ireo bidon mavo no entina mampiodina ny baka ho ny filolefitry ny anteny miran-daholona misahana ny faritany atsimo. Nicolas Arabe Mananjara nandritry ny fionany tamin'ireo ministra androany zara raha misy azo ihany koa ireo tetezana andehanana araka ny hitany nandritry ny fandalovany tany an-toerana. Efa mandeha ny asa fanamboarana amin'izao ho an'ny lalam-pirenena faharoamben'ny folo a ho ny ministry ny asa vaventy. Antenana ihany koa ny fanamboarana ireo lalam-pirenena mampitohy an'i Tomasina sy Antananarivo. Ny tetin'ny faritra atsimo nosina nonga tao Manakara hatrany vangaindrano sy Taolagnaro tamin'ny alalan'ny SSV nandritra ny raid nataony ny filolevitry ny anteny miran-daholona misahana ny faritany atsimo Nicolas Arabe Mananjara ny herinandro lasa teo. Nahitany lalam-pirenena faharoambinifolo a ny tenany ary nahitany asa fanamboarana nytetezany eto Manambondro. Na izany anefa nambarany fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny baka fiampitana ary irony bidon mavo ireny no mampitsingevana ny baka hiampitana. Tokony ho jerena akaiky ny fampiodinana ireo baka amin'ny lalam-pirenena faharoambinifolo a sy nitetezana amin'ny lalam-pirenena iny raha ny nambarany Nicolas Arabe Mananjara nandritra ny fionany tamin'ny mpikambana ny gouvernement androany. Anakiroa ampalahelo amin'izy ireo dia zao voalaza omenimety fa efa mandeha tsara ny fanamboaran-dalana amin'iny ny lalana mampitohy an'ny vangaindrano Taolagnaro marina zany. Misy fanamboaranao taloha zay raha manao ray dimininy a dia ndray andrany dia fort dauphin zao a dia tsy maintsy indroandro vao tonga. Arakaraka ny anaovana azy fanamboarana azy zany vo maika tsy iafahana mandeha lava. Ny antony dia zao misy pont ao anatiny aorinany Manambolo sy Sandravinany misy pont ara-dalàna mihitsy fa ny madrileo aminy dia tsisy tsony miala tony daholo. Isaky mandalo dia manankarama ny olo an-tanàna ao mipetraka hazo dia afahana miampita zany hoe ny koady any na ny SSB na fa ny fiarakodina aloha dia mihinao fa tsy isa. Izay le mampalelo amin'ireto hôtel vaovao mitangany reto tsy afaka manay an'izay zany le hôtel satria le lalana mihitsy a no misy problème tsy nalana rehetra manatelina marakotongany fordofany goudron tsara tarehibe ao Manambondro vangaindrano Manambondro efa misy terrasement tsara tarehibe
misy ihany koa lehibaka, lehibaka folo mampitohy eny an-dalana eo a, ray ihany misy moteur, tsy izan'izay a taritina mitatra. Ny anankiray a dia baka natao tamina bidon jaune, natambatambatra dia fiarakodia ihany zany no afaka hoentiny. Efa mandeha ny asa fanamboarana lalam-pirenena faha roa ambin'ny folo A hoy ny minitry ny asa vaventy androany raha namaly ny filoha-lefitry ny antenimierandolona sana ny faritra ny atsimo Nicolas Rabemananjara ny tenany. Tafiditra ao anatiny politika ankapobeny fanjakana ihany koa ny fanamboarana ireo lalam-pirenena maro ao Toamasina sy Mahanoro hoy ny Lolona Donatang mahavelom-bolo ary antenainy vahoaka ny fahavitan'ireo lalana ireo raha nambarany. Anarana ny lalana, fanamboarana ny lalana misy varika Mahanoro Tsapanana ary mitohy makany Soneran'ny Vongo Maro Asetra Mananara. Eo ihany koa ny fanarenana ny lalana misy Bianala Moramanga. Eo ihany koa ny fanarena ny lalana Mahanoro Ambinany Rano Marolamboka. Dia tafiditra ato a, azoko lazaina hoe afa-po ny tegnako raha ty resaka ny lalana, indrindraindrindra ny fanarenana ny route nationale faharoa zay mampitohy ny Antananarivo sy Toamasina amin'izao fotoana izao a, dia efa andalam-panarenana tanteraka ary mbola voasoratra hatrany koa. Ny lalana no avokavoky ny toekarena ary izay no antony anaovana laharam-pamehana ny fanamboaran-dalana hoy ny Premier Ministre Tsai Christian manoloana ny loholona androany. Nasanao ary izao anaraka ny resabe. Ny pejin'ny ministeran'ny mponina mampafantatra tonga namangan'ny laliany ministry ny mponina aingonambinina sy ireo mpiara-miasa aminy eo anivon'ny ministera ho an'izay andefa fanampiana ny lali telma 034 16 805 35 aimivola anizoely rasoa almalala. Ny pejy Max Sport mampafantatra Riad Sizon Velas Dens Alnasr FC ekipa misy an'ny Ronaldo nandresany Inter Miami ekipa misy an'ny Messi tamin'isa enina ny ohatra nitanterana omaly ray febroary 2024 tao Kingdom Arena. Mariana moa fa tsy afaka nandray anjara tamin'ity lalao ity i Cristiano Ronaldo ary Messi dia tsy titulaire fa tany amin'ny 8:30 minitra vao niakatra kianja. Mariana moa fa tsy afaka nandray anjara tamin'ity lalao ity i Cristiano Ronaldo ary Messi dia tsy titulaire fa tany amin'ny 8:30 minitra vao niakatra kianja. Dr. Fid Barniana mampiseho anatin'ny pejiny anisany mahatonga ilay antsoina hoe impuissance seo amin'ny lehilahy ny fampirafesana izay miteraka tsy filaminana sy adi-tsaina na stres ny tsy fampiasam-batana ny bekibo na matavikibo. Mbola maro ny lesitra, andao ifampizara. Ny pejiny Rado herinantenaina mampafantatra fisolokiana olona 5:50 voasolokina lehilahy iray milaza mpivarotra fiara ao anaty tambazotra Tserasera. Vola mitentina 1,000 tapitrisa ariary no azon'ilay mpisoloky tamin'izy ireo. Milaza mivarotra fiara ny lehilahy ka azo alotsy kelikely ny vidiny. Roboka ireo olona sasany satria dia mifanao contrat de vente mihitsy izy ireo ary miseho tare na mivantana na amin'ny Facebook ilay mpisoloky va 4 taona. Roa volana ao aorian'ny contrat no voalaza azon'ilay fiara saingy tsy misy akory ilay fiara. Rehefa tsoa ny tipisoloky ity dia izy indray no mandrao anamony ny vady aman-tsanak'ireo voasolokiny. Ifindrona hiditra-pontsy ity olon-dratsy ity kanefa dia tafavoaka ny fonjatrany. Ho jisika hatrany ary ny fampahalalam-baovao manjaka ny tranga kolokolo sy ny asa fanendahana maro samihafa eny amin'ny faritra be olona sy be tsena amin'izao antony nanaovan'ny mpitandro ny filaminana fanentanana sy fampahafantarana ireo mpivarotra na lehiben'ny fokontany
nareo mpiambina ny tsena ny tokony ataony rehefa mitranga ireo tranga ireo nanamafy ny lehiben'ny komisaria misana ny boribory tany voalohany fa vonina izy ireo hiaraiasa amin'ireo olona rehetra afaka manome vaovao izany dia ahafahana manafoana ny resaka kolikoly sy tsy fandriam-pahalemana manentana ny olom-pirenena ihany koa izy ireo mba asay anao tatitra rehefa mahita n'ireo tranga ireo ro miaromanana fetrandray mananjara Nampivory ireo solitena mponina sy ireo mpivarotra ary ireo lehiben'ny fokontany misy fito manodidina ny boriborintany voalohany androany I lehiben'ny komisary amin'ny izany faritra izany teboka telo lehibe no navoritra tao anatin'izany dia fametrahana mipaikady iadina amin'ny kolikoly teo ihany koa ny fanentanana ireo mpivarotra na ireo mpiambina tsena eny Analakely sy ny manodidina ao amin'ny fisamborana ireo mpangarom-paosy sy mpanindaka anaty tsena teboka farany dia niresaka fiadina amin'ny herisetra mety ataon'ny olona amin'ny vehivavy na ireo ankizy ny zavatra andraisana atao voalohany mikasika ny resaka corruption zay corruption moa anisany politika ny fanjakana amin'ny fanjakana vaovao zao dia nanentana ny mpampiasa Analakely amin'izany resaka corruption zany raha sanatria mahita la polisy pirenena izay mandamina any an-tsena any makamaka vola mitakitaky vola dia sahi mitoroka avatrany aty amin'ny lehibeny polisy pirenena aty amin'ny boribory-tany voalohany na mahita mpiasam-panjakana ohatra ankoatra ny polisy pirenena makamaka vola any amin'ny mpivarotra mampiasa Analakely sahi mitoroka ny faharoa resaka VBG resaka herisetra atao amin'ny lasy vavy anazavazava an'izay koa zahay dia ny fahatelo ny resaka fandriam-pahalemana any amin'ny fokontany tsirairay avy any any Analakely an-drano any anisan'ny endriky Madagasikara ny eny Analakely ka izany indrindra no antony anaovana laharam-pahamehana famongorana ireo mpanao ratsy sy ny mpanao kolikoly eny manodidina raha nambarany lehibe ny komisaria misahana ny boriborintany voalohany miteraka tondra-drano ny fampoteny faritra mandoka zava-dehibe ny fiarovana ny tontolo iainana manana ny anjara toerany lehibe amin'ny fiainan'ny mponina manodidina azy ihany koa satria miantoka ny fahombiazany sy ampiariana araka ny fanazavana teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy fampandrosoana lohanjafy tao amin'ny faria anosy lava kommune ambanivohitra ambatolampy Tsimavotsy distrika Ambohidratrimo faritra Analamanga no notanterahana ny fankalazana ofisialy ny andro maneran-tany ho an'ny faritra mando androany grasia andriatsizoerina sy ivras Miisa raika amin'ny 20 ny faritra mando miparitaka manerana ny Madagasikara izay mivelatra amin'ny velaratany 7.7 hektara anisan'ny toerana mando manana andraikitra sy anjara asa lehibe amin'ny resaka famokarana ary famelomana ny tanàn'Antananarivo ny fary anosy lava kommune ambanivohitra Ambatolampy Tsimavotsy distrika Ambohidratrimo faritra Analamanga izay mamelona olona hatrany amin'ny 8 alina eto Antananarivo ilaina ny fampahafantarana ny olona ny mahazava-dehibe ny faritra mando satria mety hiteraka tondra-drano ny fahapotehany araka ny fanazavany teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjavy miantoka ny fiariana ny faritra mando tsy ny fiariana rery nefa maro ireo karazany zava-panimananaina izay tsy hita raha tsy eto amin'ireto faritra mando ireto anisan'izany ohatra ireo vorona voromanidina mifindra toerana na oiseau migratoira izany tsy vitan'izay ihany koa fa anisan'ny mandrindra ny resaka ara-drano ihany koa ny faritra mando satria ny faritra mando no misintona n'ilay rano izay mety hihoatra ary mety hitarika tondra-drano matetika eto Antananarivo ary anisan'ny teraka an'izay tondra-drano izay ny fampitehany eo amin'ny faritra mando isaky ny faritra mando dia misy vondron'olona miara-miasa amin'ny ministera amin'ny fitantanana izay sady misitraka no mivelona amin'ireo izy ireo araka ny fanazavana trany eo ihany koa izany ny ezaka atao mba hisinony fiarahana amin'ireo fitsingaram-pahefana amin'ny fitantanana amin'ireo faritra lohany ireo satria faritra mando ireo satria maro izany ny asa izay atao aty ambony lasa miteraka fahasimbana any ambany ohatra ny fitantanana ny fako ny fandokoana ala sy ny fanajariana izay tsy manaraka tsy manaja ny tontolo iainana dia miara-miasa koa izany tsika voaloha fitsingaram-pahefana androany zoma roa febroary no natokany firenena mikambana ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny faritra mando ankoatra ny fanentanana amin'ny fiarovana ny faritra mando dia nisy ny fambolena zanakazo frenina manamorona ny fary sy fandrotsahana zanatr'ondro miisa 500 tao anatin'ny fariana nosy lava
ho fanampinan'ny mponina amin'ny asa fivelomany. Lohahevitra ny fankalazana amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity ny hoe faritra mando antoko ny aina. Manasanao ary izao anaraka ireo vaovao tapatapany. Androany ny famindrapahefana teo amin'ny jeneraly Rasolondraibe Jean-Yves talin'ny kabinetra eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika teo aloha sy Ramatora Kotinirina Eliza izay voavoatendry ho talin'ny kabinetra eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika. Natao tesy amin'ny lapampanjakana iavoloha ny fanaovatsonio mariky ny famindrapahefana natrehan'ireo mpiaramiasa sy ny talia eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika no tarihan'ny sekretera jeneraly ny fiadinan'ny repoblika. Toromarika ny filoha dia tsotra ny azahoana vokatra aingana. Vokatra aingana. Izany dia midika hoe asa izay ny tena ifantohantsika izany anatin'ity. Nametraka ihany izy ny laharam-pamerana ny amin'ny resaka ity deuxième mandati zareo ny fiadiana tanteraka amin'ny fahantrana ny fampandrosoana any Madagasikara. Misy ny lafiny ara-tsosialy sosialy ny amin'izany, misy ny lafiny fampitomboana ny arkarena ny firenena moa izany amin'ny alalan'ny industrialisation, ny agriculture etc. fa indrindraindrindra ary ny tena hoe ezaka lehibe ny amintsiny amba dia ny resaka hoe bonne gouvernance adiny kolokoloko indrandrindra. Ka isika dia hiasa mahitsy ary hiasa madio izay no andrasana amintsika tsikarenina. Manoloana naoty ny voaka nisy ny sonihan'ny filoha lefitry ny anteny miram-pirenena Naivra Olodinina dia naneho fialantsiny ny ekipany arifenitry ny anteny miram-pirenena. Manameloka ireny fanalambaraka ireny ny talen'ny kabinetra ny filoha lefitra Naivra Olodinina ary nangataka fanazavana tamin'ny tompony andraikitry ny arifenitra mitondra fanitsiana mahakasika ilay naoty ny talen'ny kabinetra. Ny raha antsika nahita ihany koa fa nisy ny fahadisoana tsipelona tao anatin'ny naoteny ka rehefa natao izany ny fanafijiana dia fantatra mazava ny tompony andraikitra nandiso izany rehefa nisy ihany koa ny fepetra ara-pitsipi-pifehezana tandrifizany ary efa niboaka ihany koa ny rizateny voahitsy ka dia ialana tsiny izay rehetra mety ho fiatraika nateraka izany satria dia tena manakasina loatra tia andrim-panjakany eto anivon'ny antenimiera-pirenena ity. En vertu de la nomination de monsieur Augustin Andriamananoro ministre de la communication et de la culture et porte-parole du gouvernement le président de l'assemblée nationale par intérim a l'honneur de vous informer qu'à partir de ce jour, le ministre de la Communication et de la Culture prend place au premier rang pendant les séances plénières lors des sessions ordinaires et extraordinaires de l'Assemblée nationale, signé par le président intérim Raoul Dina Nevin Irnansoum. Olona dimy ambin'ny folo no fantatra fa voasoloky efa zato tapitrisa ariary mahery tamin'ny resaka fividianana fiarakodia tamin'ny alalan'ny tambazotra sosialy. Mamoaka fanambarana amin'ny Facebook ity lehilahy ity ary ambarany fa azo alohan'ny bolana hatramin'ny heritaona. Afaka roa volana no ambarany fa tonga ny fiara kanefa hatramin'izao tsy misy fiara tonga. Mampiasa ny anarana mahafianakaviany ministra teo aloha azy ity mpisoloky ity hoy ireo efa voasolokony manao antso amin'ny fitondrana izy ireo. Ny afantarany rehetra anazy izay afaramanantso izay izy ity moa izany neveu ana ministra teo aloha dia izay amin'ny neveu ana ministra teo aloha izay izay no entiny isolokiana eraky ny olona rehetrarehetra. Ohatran'izao ilay sistema nataony taminay ho manokana nandefa publication ana sary izy tamin'ny tambazotra serasera dia nisy karazana fiarany nalefany teo dia afaka vidiana ireto izy avondra fa misy facilité de paiement. Facilité de paiement etale sur 6 mois si 1 an dia roboka daholo zahay. Amin'izao fotoana eo amin'ny dimy ambin'ny folo eo zahay ny association tafito anatin'ilay association ny victime vola tsilatsaky ny zato tapitrisa ariary ny totaliny azony taminay dimy ambin'ny folo ireo ankoatran'izay hafa mbola tsy fantatraizany amin'izao fotoana. Efa tamin'ny volana avril noho ny fanaovanay an'ity contrat ity dia nifanarana tamin'izany fotoana hoe roa volana ihany na telo volana plus tard dia tonga aty aminay ny fiara. Mandrakiteny androany tsy tonga mihitsy ny fiara. Rehefa tsy tonga ny fiara dia niantso anazy zahay dia rehefa niantso anazy dia zahay indray no nampitahorany hoe raha mbola mitady ianareo dia hitanareo tsara ny zavatra anjoanareo sy ny fianakavianareo. Misedra olana amin'ny fahazoana rano fisotro madio ireo mpono amin'ny vokontany ambandeha anatin'ny boriboritany faharoa eto Antananarivo renivohitra. Tsy maharaka ny filan'ireo mponina ireo mpampindrano ambonana noho ny habetsaky ny mpanjifa manampy trotraka izany
ny fatapahany rano matetika, vaolana ny fampiasana loharano misy eto ambanidi, tsy azo antoka tanteraka nefa ny rano azo avy amin'izany, noho ny tsy fisian'ny foto-drafitra samy maro miaro ny loharano. Mivana amin'ity loharano ity ireo rika rehefa vanim-potoana ny fahavaratra tahaka izao. Amahany olana io, misy ny asa fanamboarana atao amin'izao fotoana izao. Aharitra 100 andro izany. Valopolo isan-jato ny mponina ity angamba dia tsy manana rano tonga any an-tokantrano. Izany hoe miaina tanteraka amin'ny fangalana rano amin'ny fatsakana ny paompy ny olona aty. Ary indraindray ohatra tena filarana. Tato ato izao dia somary serakirana antsika amin'ny lehibe dia tena manampy be da be izany a io loharano io indrindra fa tsy misy moa indraindray ny fatapahany rano dia tena manampy ary tsy mponina ity rehetra fa manodidina koa dia tena mampiasa an'io loharano izay manampy be da be io. Nahavariana ny mpanaraka ny baolina kitra ny vokatra nandritra ny lalao mpavalon-dalana ny fiadinana ny amboarana ny Afrikana ny kanina izay mizotra ny Côte d'Ivoire amin'izao fotoana izao. Tsy noevery maro raraka tao anatin'ny didingana ity ireo firenena afrikanina izay efa kalaza amin'ny baolina kitra. Anisan'izany Senegal izay tompon-daka ny kanina farany teo, ny Maroc izay tonga tany amin'ny dingana manasa-dalana ny fiadinana ny amboarana maneran-tany taona 2022, ary teo ihany koa ny Kamerona sy ny Ghana ary Tunisia izay efa mpandray anjara matetika amin'ny fiadinana ny amboarana maneran-tany. Anio kosa no hiditra amin'ny dingana mpahefa dalana ireo ekipa pirenena tafakatra ao anatin'ity kanina ity, ka toy izao ny fandaharam-potoana: Nigeria iona amin'ny Angola amin'ny Valoral, ny RD Congo kosa dia ifandona amin'ny Guinée, Rampitso Mali ifandona amin'ny Côte d'Ivoire amin'ny Valoral, raha toa Cap Vert no iona amin'ny Afrika Atsimo, ny Alarobia 7 Febroary no anaovana lalao manasa-dalana, raha toa ny Alahady 13 Febroary amin'ny 13 Oral lalao famaranana. Efa manaraka fitsaboana amin'ny Nigeria ankehitriny ilay ankizy vavy vao 5 taona monja niara-ny fanolanana. Nitsidika arina ankahirity ankizy vavy vao 5 taona monja niara-ny fanolanana ity ny amin'ny tromponina sy ny firaisankina niaraka tamin'ireo mpiara-miasa aminy ny voalohany volana febroary 2023. Zokiny anao violé anazy ato an-tranony ihany, efa misy ny lalohana zany izay matotra any amin'ny mpanao lalàna satria manimba ny mpahavin'ny firenena, manimba ny taranaka, manao herisetra ary manao abibiana, dia isaorana ny filoham-pirenena izay tena hoe tsy mikely soroka fa manao ny ezika rehetrarehetra hamongorana ny herisetra izay mijady amin'ny zanaka. Dia any am'fanana moa izany mpiarabelona rehetrarehetra tena hoe mitolika ary efa fantatra teokeo a ny zavatra misy a eny anivo ny fiarahamonina. Rehefa vita izay dia niazo ny hôpitaly be filatanana nijery ireo olona izay manaraka fitsaboana sy hiatrika fandindina amin'ny alatsinainy ho avy izao. Laloha ny fanizatanany tamin'ny samyrombelona samyvipahako ihany koa dia mba fahasalamana moa izay a araka ny ekipa rehetrarehetra dia omeny azo fahasalamana feno tanteraka. Nitondra fanazavana momba ny fandaminana amin'ny fitohizan'ny asanyben'ny tanàna sy filankevitra munisipaly efa lany fihepitoam-piasana sy ny anjara asan'ny filohan'ny delegasionina manokana ny ministry ny fitsinjara-pahefana Nainandriatsitoaina Androandry. Olona mandalo sena amin'ny herinandro a raha toa moa ka lany a zay irina dia maromaro ihany ireo kommune zay tsy manana mpanatanteraka amin'izao ka rehefa ny andro ela loatra mitondra mpanjakana anyilaina PDS ka midikana manaraka zany dia manendry ny PDS mba hahafahandreo kommune reo miasa. Ny ambiny moa satria misy fanontaniana maro a zay teny tanàna amperinasa zao a dia manao ny asany mahatonga ny fianana ho avy zay mbola tsy fantatra ny tany ka zay angamba ny mety iny moa zany afaka mandamina ny asan'ny teny tanàna de midikana manaraka moa zany dia nemin'ny sena amin'ny fanaa. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana tsy mitsahamiakatra ny tahan'ny olona mitondra ny tsy mikaretina VIH ho ny fiarahamonim-pirenena misahana ireo mitondra ny tsy mikaretina.
Ni valam-valopolo isan-jato n'izy ireo dia olona sahirana ara-pivelomana avokoa raha nitombana nataon'izy ireo. Mitaraina nefa ireo mitondra ny tsimokaretina noho ny fisian'ny saran'ny fitiliana izay tokony ho jeren'ny fitondram-panjakana manokana ho hatrahan'ireo fiarahamonim-pirenena. Nanamafy izy ireo fa mila jerena manokana ihany koa ary andraisana fepetra ireo mpisoloky amin'ny tambazotra serasera izay milaza fa mahavita manasitrana ny tsimokaretina VIH. Fanadihadiana tantery ny Gracia Andriazitoerina. De hita intsony ny fitarihan'ny fitondram-panjakana mahakasika ny ady amin'ny tsimokaretina VIH, nefa nisy ny fanoloran-tena nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny taona 2020 iadiana amin'ity aretina ity hoy ny fiarahamonim-pirenena. Raha 450 no nitondra ny tsimokaretina, dia efa tafiakatra 800 alina latsaka izy ireo amin'izao, ankoatra ireo mbola tsy voamarina fa mitondra ny tsimokaretina. Tokony ho averina ho maimaim-poana ny fitiliana satria ny ankabeazan'ireo olona tratra dia sahirana avokoa ka tsy manana entimana nanaovana fitiliana sy fitsaboana. Mbola mahita kotsika any aminay anao manjery any amin'ny Facebook fa hoe misy koa olona mahita manasitrana VIH sida, zay zavatra mbola tsy mitombina, fa tsy fantako hoe sangisangy ve le izy a, tsy fantako hoe lalovina ve le hain'olona, satria raha mitena tsika hoe manasitrana dia fanasoavana fiarahamonina zany dia maninona moa raha manaraka norma rehetrarehetra, miara-miasa amin'ny OMS, miara-miasa amin'ny dokotera, satria efa manana dokotera referantsika eto. Dia somary gaga zaho mangina foana ny fitondram-panjakana manoloana zavatra ohatr'ireny, mangina foana ny ministère en santé manoloana zavatra ohatr'ireny, nefa tadidonidozany ankizy tsy mahafantatra ninoninona, mba sitranay mba te ho sitrana izy a, sitranay mba te hiala amin'ity sidaty izy ka azony publicité ohatr'ireny izy lasa mandeha manao. Miparitaka amin'ny tambazotra serasera ihany koa ny filazana fa misy mahavita manasitrana ny tsimokaretina VIH eto Madagasikara izay tsy nahazo alalana tamin'ny OMS akory. Tsy mitombina izany hoy ireo fiarahamonim-pirenena ka tokony andraisan'ny fitondram-panjakana fepetra. Mampitaraina ny olona mitondra tsimokaretina VIH sida dia ny tsy fisiany bilan gratuit. Raha taloha hoe gratuit ilay fitsiriana satria isaky ny 3 volana na isaky ny 4 volana ry zareo misy zavatra anakitelo anakiefatra tokony tsiriana aminy, ohatrany hoe transaminazy, kreatinina, hemoglobine zany tokony tiriana aminy mba hahafahana hoe mijery hoe atraiza ny zavatra mety noentiny fiantraikan'ilay fihinanan'ilay ARV. Dia misedra olona ireo olona ireo nefa raha jerentsika 88% na 80% ny olona mitondra tsimokaretina VIH zay hitanay eto amin'ny tambajotra sy izay misitraka ny fanampiany tambajotra manerana ny Madagasikara dia olona tena somary sahira. Misetra olana ireo lemma ka sitanimbary mirefy 800 hektara manamorona ny farihn'ny Itasy noho ny fiakaran-drano ao amin'ity fary ity. Mifandihitra amin'izay tompona andraikitra amin'ny fiakaran-drano ny mpiompitrondro sy ny mpamboly vary ao an-toerana. Nambaran'ireo tantsaha any an-toerana fanao ny fisian'ireo dobo fiompiana trondro anatao Rarivato manelingelina ny fivoahan-drano ampefy distrikan'ny Soavina indrindra no fototry ny olana. Ankilan'izany nefa dia milaza koa ireo tompon'ny dobo fiompiana trondro ireo fa ny fisian'ireo nosy mitsingevana anatin'ny rano amin'ny farihn'ny Itasy no fototry ny olana. Samy nanaitra ny fitondram-panjakana mahefa izy ireo. Andry Elra, TV Plus, Miarina Rivo. Komunina misa enina tao amin'ny faritra Itasy no voakasika ity olana ity dia ny komunina Ampefy sy Ampary ary Antanety Bevaraina ao amin'ny distrika ny Soavinandriana. Miampy ny komunina Manazary, Antoby Est ary Analavory ato amin'ny distrika ny Miarina Rivo. Velotaraina ny tantsafa voelingelin'ireo dobo fiompiana trondro natao Rarivato eto Ampefy ny fivoahan'ny rano ka miakatra be ny farihn'ny Itasy indrindra amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Dibo-drano avokoa ireo lemaka sy tanimbary manamorina azy ka tsy anantenana vokatra. Fianakaviana maro no ahinona tsy anakohanina hoy izy ireo. Nony le any Ampefy misy kazo nolona ao olombitsy, tsy vitan'izay le kazo iny fa nanterena le lalana zay ivoahan'le rano. Tsy mahasesika zany le fivoahan'le rano, miakatra ny rano Itasy, potika amin'ny vary tsy misakafo ay. Ho anareo olom-bofidy, olom-botendry, mba mangataka re tompoko ny jerena manokana an'io.
miakatra ny rano tasy n'olo le kazo vato ao pefy zany. Taloha izy io a mba misy ihany fiakaran'ny rano a fa mba kelikely zany le rano miakatra. Rehefa ririnina moa zany zahay manao ny resaka voly hevitra zany de nanomboka tamin'ny fiakaran'ny rano io a de tsisy hevitra tsony resaka voly hevitra zany de mamangataka zay hoe mba esorina tsisy atakandro a le kazo vato mpamijaly re zay vahoaka e. Ankilany dia milaza ireo tompony ny dobo fiompiana trondro vita rary vato eto ampefy fa tsy avy amin'izy ireo no fototry ny olana fa noho ireo nosy mitsingevana entiny ny fariny tasy. Ny fiefina malina dia efa nisy hatramin'izay hatramin'izay a satria fiefina malina no teto de rehefa patio ariana tamin'ny 2004 ndray 2005 dia nandalo teto ny dadabeako. De nandeha conseilna hoe mafinaritra ity toerana ity raha anaovana fiompiana de nitatra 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 satria nitrondro ny taso izy efa miamadinika ka rehefa miomponareo de miverina miavavety io a mety misy fanampiana lehibe ary omeny fanjakana anareo. Tena misy mihitsy ny fanampiana nataony prospere tamin'ny fanadiadiana aty oariana nefa le izy lasa fa hoe manohana ny ranony tasy ka manahoana amin'izay ny fijerytsika ivelany a amin'le zavatra tokony arotana sy tokony tsy arotana. Ankoatr'ireo tantsahany efa dia manamafy koa ny ben'ny tanàna mpiazy ireny fa io fanelingelenina na ny fivoahan'ny rano noho ireto fiompiana trondro ireto no tena olana. Mitaraina ankehitriny satria misy ihany nivoaka didy moa zany efa navoaka ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Miarinarivo ny anala anazy a nefany a amin'izao fotoana izao mbola hitao an-toerana ihany zay fitohanana izay a de miangavy tany aloha re mba hampiarina zay didy zay satria mijaly loatra ny vahoaka. Fefy famandriana amalina moa no teto amin'ity toerany ity tany aloha be tany fa tato ariana dia izao nahazo vahana izao ny fanaovana dobo fiompiana trondro vita rary vato sy beton. Mila atomboka dian'izao ny asa fiomanana amin'ny ahitany goavana mety hanjady amin'ny Madagasikara raha ny nambaran'ny sekretera jeneraly lefitra eo anivon'ny firenena mikampana androany. Ahafahana mampihena ny fiatraikany ahitany ateraky ny fiakarany maripana ary mampiomana ny mponina atohitra izany no antony fiomanana mialoha raha nambarany ity sekretera jeneraly lefitra ity. Ahafahana mampihena ny tetibola ilaina amin'ny fiatrehana izany ihany koa ny fiomanana mialoha manatanterahana ireo asa fiomanana amin'ny fiakarany maripana sy ny ahitany. Mila manetsika ny mpiara-miombina antoka iraisam-pirenena dia n'izao ihany koa azahoana ny tetibola ilaina raha ny fanazavana atrandy hiantra Ralasoa sy Marcelin randy ambovonsy. Tafiditra anatin'ireo firenena hianjadian'ny voka-dratsy ateraky ny fiovavan'ny toetr'andro i Madagasikara ary efa mihatra efa ela izany. Ny mponina ny atsimo nosy no tena miaina io voka-dratsy io isataona amin'ny alalan'ny haitany sy ny tsy fahampin'ny rotsakorany. Vao maika hiamafy izany raha ny tomba ny manam-pahaizana mikasika ny toetr'andro sy ny fikambanana misehatra amin'izany. Manoloana io ambany io, ilaina ny fiomanana mialoha ny fanatanterana asa dian'izao hoiatrany sekretera jeneraly lefitra eo anivo ny firenena mikambana. Madagascar is really facing the climate crisis. Tika Madagascar tratran'izay le hoe vulnérable amin'ny resaka fiovan'ny toetrandro izay misy an'ilay phénomène El Niño dia hijery izy hoe inona no efa ataontsika hiatrehana an'izay satria efa fantany izany fa misy zavatra be dia be a ataon'ny firenena. Ary le message lehibe ny teneny to dia hoe izao ny fotoana tokony tonga dia anaovana an'izay asa izay anampy antsika zany izy aminao an'izay asa izay a fa izay maaction anticipatoire anazy zany fa tsy ihany zany hoe rehefa tena tonga le sanatria vokatry la El Niño izay vo anao an'la intervention. Efa nanatanteraka asa fiomanana amin'ny ahitany goavana nanomboka ny volana septambra 2023 ny fanjakana malagasy sy ny firenena mikambana tamin'ny alalan'ny fizarana masomboly mahazaka ahitany sy ny fananganana fotodrafitrasa fitarihan-drano andrahana ny tanimboly no nanatanterahana izany. Vatra rehetrarehetra izay vokatra io a dia extrême avokoa action anticipatoire zavatra atao mialoha mety hahatonga avany loza. Rehefa miteny loza eto a dia aza mieritreritra cyclone foana fa na io haintany io io anoanana io tsy fanjarian-tsakafo loza ireny fa ireny atao hoe évolution lente. Misoko mangina angamba ny atsika tenena anazy dia betsaka ny mpiara-miombonantoko izay ao amin'ny Nations Unies ny agence Nations Unies no miasa any amin'ny faritra ireny de te hijery izy. Ilaina ihany koa ny fanetsehana ny mpamatsy vola iraisam-pirenena azona ny vola ilaina anatanterahana ireo asa fiomanana amin'ny ahitany ireo hoiatrandreo mpiantsehatra ireo androany.
Amila arintra ireo asa ataon'ireo mpisehatra maro lafy any amin'ny faritra anosy hony avy amin'ny fandarana asan'ny firenena mikambana mba hahazona vokatra mivaingana. Efa voafaritra ireo laharam-pamehana tahaka ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo amin'ny alalan'ny fametrahan'ireo fitoerana fitiliana ireo zaza, ny fampiroboroboana ny fahazoana rano, ny sakafo sy hoan'ny fambolena ka tokony ampifanarahana amin'ireo ny asa atao. Mamitina Andrebolorila. Anisan'ireo asa efa mandeha ao amin'ny faritra anosy arahana amin'ireo mpiara-miombinanto karabola zara teknika ny toerana sy fitaovana ampiasaina ny momba ny fitiliana ireo ankizy ianjadiny tsy fanjarin-tsakafo amin'ny kommuna Samponina. Efa mihatra ihany koa ny sasekoly sy ireo fambolena ao an-toerana izay miaraka amin'ny fanolorana finday ho an'ny tompon'andraikitra mba hahafantarana mialoha ny toetry ny andro. Efa mamokatra miandalana ireo sekoly ary afaka miantoka ny sakafo ho an'ireo mpianatra izay isoroana ny tsy fanjarin-tsakafo araka ny fanazavanina. Ankoatr'izay, raha hoan'ny kommuna ny fotaka efa misy ny sinibendrano mamatsy rano madio ho an'ny fokontanina anjamavelo, efa misy ny fijereny fotiny fomba sy ireo fitaovana ampiasaina momba ny fandraisana ny tana maimaimpoana amin'ny alalan'ny klinika mobily araka ny fanazavanina. Ilaina arak'izany mandrindra ny fomba fiasan'ireo mpiara-miombinantoka maro lafy amin'ireo asa laharam-pahamehana ho azoana vokatra tsara. Donc ce sont des efforts qui sont initiés par le gouvernement avec l'appui de différents partenaires comme on a pu voir la Banque mondiale, l'UNICEF et aussi que ces projets sont des projets intégrés au niveau de la population. On a pu voir par exemple dans le Fukan d'Anzamabel ce matin qu'on a le système de aussi on a un plan avec, qui a été élaboré par le PAM avec le centre de RRT, Rapid Neural Transformation. Donc c'est déjà une complémentarité des actions des différents partenaires et surtout qu'on a aussi cette coordination du système. Nisy ny fitsidihana nataon'ny sekretera jeneraly lefitry ny fandarana asan'ny firenena mikambana sy ireo ratsa mangaika samihafa miasa ny atsimo tany amin'ny faritra anosy ny jerena ny fandehan'ireo asa ireo ahafahana manamora ny fidirana an-tsehatry ny tsirairay ny fahafantaran'ireo asa efa mandeha raha ny fanazavana trany. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny voalohan'ny volana febroary ny Strike Club izay toeram-pilalaovana boligna. Voalohany eto Madagasikara no misy toerana fanaovana boligna ahafahana manao fanatanjahantena no sady fialamboly tahaka izao. Ahitana toeram-pisakafoanana izay misokatra hatramin'ny 150 ora alina ihany koa moa ny Strike Club izay misokatra talata ka hatramin'ny alahady. Fanazavana. Misokatra amin'ny fomba ofisialy ny Joanne roa febroary ny Strike Club izay toerana fanaovana bowling voalohany eto Madagasikara sady toerana anaovana fanatanjahantena no fialamboly ny Strike Club ho an'ny olona mankafy na koa te hanandrana ilalao bowling. Ahitana toeram-pisakafoana izay misokatra hatramin'ny 150 ora alina ihany koa ao anatin'ny Strike Club. Misokatra izahay manomboka ny talata hatramin'ny alahady. Ireo izany no lera fisokafan'ny bolinina izay ihany koa arahanay miasa amin'ny bar lounge drinks. Eto amin'ny akorodika no misy anay ny sarany hatreto aloha izany dia manao sarany izahay izany hoe prix de lancement manomboka amin'ny telo alina ariary hatramin'ny 5 alina ariary. Izay aloha izany ny sarany amin'izao fanombohana izao. Nanapistana kenina ny bolinina eto to amin'ny Strike Club kopitika ary ny pista anankiray dia mazaka hatramin'ny olana kivaly. Ny leran'ny faharetany dia miankina amin'ireo mpilalao ihany fa ataontsika hoe eo amin'ny 5:30 hatramin'ny 1 ora eo ny parti anankiray. Manana izahay olona mampiofana ary ny mpanofanina manokana izy ireo avy any Chine tonga ety manatrika an'ireo olona rehetrarehetra izay mila fanampiana na torolalana hoe ohatrany ahoana ny filalaovana an'ilay bolinina sy izay zavatra. No tanterainao omaly moa ny lanona mpanokafana ny Strike Club ary any akorodiga no misy azy. Fanome asa ho an'ny tanora hotoliary ny fisokafan'ny orinasa basy toliary ho ny loolona tsiepo maleo. Efa ho 5 taona ihany koa no ny antona ny fanodinana renakibon'ny tany nataon'ny orinasa bazy toliara.
tokony ihany intsony ireo manohitra ny fisokafan'ny basitoliara ihany koa ny ministra tompona andraikitra satria hijoro hanohitra ny fanokafanan'ny basitoliara indray ny olombitsy sasany aorian'izao ho ny filoalevitry ny anteny merandolona nicolas rabemananjara zorabarjona ny ray feo avokoa ny lolona rehetra androany amin'ny tokony azahoan'izy ireo fa matsimbola ho an'ny faritany adidin'izy ireo toy ny fahazoan ny solomavam-boaka ny siady tokony samy anana ny tetibola ho fampandrosoana avy ny loolona sy ny solomavam-bahoaka hoy ny loolona mbola mametraka fanontaniana mikasika ny tokony anokafana ny orinasa basitoliara ihany koa ny loolona fanokafana ny orinasa mikasika ny arena fibonontany monsieur le premier ministre voalaza ao to moa hoe misy roa goavana hosokafana de roapolo vavety sy salatsalata zay ngamba izy eo raha tsy diso ka ny zava-misy a efa misy a ny orinasa efa ny sokatra ary efa ny asa kanefa noho ny fahaizan'ny mpanao politika diso tafahoatra mahay noho ny nianatra ny relaky bontana zany ny mpanao politika sasany de nakatona ireo raha reo satria taritindreo elalambe ny olona amendreo vola amin'igny de manday banderolo hoe silainay silainay de nakatona le izy ka tiako tenena amin'izay zany sy ahala amin'ny basitoliara ohatra zay a fera madagasikara mety maro mafa fotoana ny angambany zao monsieur le premier ministre ny hanokafana azy satria raha jerena zany fifandanjahatery amin'izao a amin'ny manohitra azy sy mano ny mangataka ny fisokafany manaraka anay zao a de hita miharihary fa majorité écrasante zany dia pour ny fisokafany io orinasy io satria lokanady na enjeu lehibe io voalohany a misy harena stratejika eo a tokony ampisy fampandrosoana nefa noho ny arateneniko teo hoe fahaiza diso tafahoatra ny mpanao politika sasany de penalizena zany a iny faritry iny noho ny olo ampolony olo nanamafy zany ny filoalevitry ny anteny merandolona misana ny faritany atsimo nicolas rabemananjara satria tokony samy azo ny tetibolany avokoa ny anteny merarotonta amin'ny mampiany vondrom-bahoaka tsinjara-pahefana ny loolona mbola nao mafisy ny ankio ny mikasika ny tokony fantohana amin'ny fanokafana ny orinasa basitoliara le basitoliara amafisina satria ny tenako dia le vice président amin'ny faritra atsimo iny rapiso zao a de hitsangana ndray spielberg spielberg zany réalisateur mpanao film hitsangana ndray sekena io bazy io abasitoliara io misy mahay manao film aveo tseko dia anohitra zay etahitatsika zay amo anohatra azy zay a fa de efa miomana anareo ao amin'ny gouvernement tsy ary tena mba omeo heritona ange zay senateur e de ho hitanareo ny vokatra ho azo raha izahay afaka mba mahazo an'izany tsy ary zany zah mino engane mba tsy ho zany ny andrin'ny nysombavahoaka namanay mba saiko manao tarity isa taona ny anao hoe inona nzava-bitany tao anatin'ny 250 million dalar iny fa zahay ombe ohatra heritoana fotsiny a de lefa tsy mavidiny iny zay zaho omena tsony amin'ny taona faharoa efa mandeha ny fifampiresahana amin'ireo tompony araikitra voalohany eo anivyny orinasa basitoliara amin'izao fotoana izao ary efa ndalana ny fanokafana ny orinasa hoy ny ministry ny arena kibonitany basitoliara moa fantatsika efa misoratra ao anatiny ny politika kabe fanjakana mihitsy ny hoe fa voatovobona ny fitandrana goavana ary tsy nandrery izay fa efa niditra ny contacte tamin'izay eto mihitsy ny lehibe taratratiny zareo amin'izaotsika nytenyizao efa mifandinika amin'ny fitondram-panjakana ny ankatanaingana nijery ny pitsopitsony an'izay tetetra fahatsika manaokatra farak'izaingana fitandrahana tsy nanome valio mahafapo mikasika ny fanomezana tetibola ho an'ny lola kosa ny ministra tompona andraikitra atrita
Vom acasă ni sera sera, ni-a cătă si fengurei, sanzatu ni san panzif, omni urna sa pifandre sa na ertel, o aniton na telombrupul siru arriv, e fata fa cătă recam timapul amzat, fenguru tap cinsa iru panzifan, ne te waza ni fasa irana na te recam ni fivavan, ni sandambul, ne zaka ni ni vira cașan, ni tuce nu meni ertel, iumpen am ni fivdiana na pichabul, acen am ni zat tap cinsa dolari în chiu, iti urna sa, iti fane de din. Namoaka ny tatitry ny asa ho an'ny taona 2020 ny orinasa mpifandraisana RTL iray febroary 2020 nisy ny vokatra tsara sy ny abo ary nisy ihany koa nefa ny lesoka ho an'ny taona lasa araka ny tatitra ity orinasa ity anisan'ny niakatra ny isan'ny mpanjifa ao aminy ny tombo sivy faingo ray isanjato ary tafakatra raika amin'ny 50 faingo roa tapitrisa ireo mpanjifa RTL ho an'ny ity taona 2020 ity. Niakatra toraka izany ihany koa ny tontolo ny internet sy ny fikirakirana vola amin'ny alalan'ny finday. Manodidina 100% ny fitombon'ny vola miditra isaky ny mpanjifa, vokatry ny fiakaran'ny fanjifana isaky ny sehatra rehetra. Ny atsara ankoatra izany sy ny tombony azo avy amin'ny fikirakirana vola amin'ny finday. Tombony ho an'ny orinasa RTL nandritra ny taona 2020 ihany koa ny fiakaran'ny vola miodina hatrany mahery ny 20%. Ny tombony vola nampidiry ny tolotra amin'ny resaka antso. Raha nitatry ny orinasa RTL hatrany, na izany aza, nisy ihany ny fahasahiranana nianjady tamin'ity orinasa ity vokatry ny fivoavany ny sandam-bola. Tadiavina vahaolana iompana amin'ny fividianana petrabola nefa izany sy nanomboka ny volana martsa 2020 raha ny fanazavana voray avy amin'ny orinasa RTL hatrany. Dia ho arantsika ary izao ny vombolana. Toy izao indray ny fombolana ianarantsika amin'ity androany ity. Foizina. Ny hoe foizina dia sokajiana ho mpamaritoetra, ilazana olona saripo, izany hoe mora tezitra na kizitina. Raha amin'ny fiteny frantsay dia ny hoe irritable na koa hoe coléreux no mitovy hevitra aminy. Fombolana azo ampiasaina ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity, mila tony rehefa miresaka aminy fa mora foizina izy ka sao anahirana. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity, aza dia foizina loatra fa sao sanatria ahazo aretina eo ianao. Rehefaizay ary mifantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'izay ity voambolana hoe foizina ity araka ny tokony ampiasana azy rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Warantsika ry zony eo ara hoe sardine atlantique, ilay sardine miaraka tsara misakafo tianao rehetra. Sardine atlantique, le goût de l'authentique. Siny jotry ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Beorichk Box 3, Antananarivo mba ny pharmacie Pego. Siny, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anul chawa now. Oh hein. Moteur. Action. Amzi,
Sauce tomate, fruit de mer, misi crevete, calmar. Aza hirika any amin'ny hafafoana ny fahadisoanao, fa ny fiakainao ny adisoany no tsy hamerenina intsony ka anisany mampivoatra anao. Coupé! Dans la boîte! Mifarana teto indray ary ny anjarako tamin'ny tia lay ity misaotra antsika rehetra tsy nisaraka hatramin'ny farany santatra alantony herin'ny aina kosa mbola hitondra ny songadina ho antsika rehetra indray veloma tompoko. Fotoana ny songadina ary isika izao miteraka fitohanan'ny fiara ireo lalana maro misy simba amin'izao, miteraka lozam-pifamoivozana ihany koa ny fialana ireo lavaka marobe manerana ny tanàna maro eto andrenivohitra hoy ireo mpampiasa lalana. Nilaza ny tompon'andraikitra eo anivon'ny kommuna fa noho ny fahatsetsena ny lakandrano sy ny tatatra maro eto Antananarivo no mahatonga ny fivangongon'ny rano amin'ny arabe ka miteraka izay fahasimbana izay fanadiadiana indrandrany ireo miaramanana eo amin'ny sarin'ny fetrandriamananjara. Mitohana izay tsy izy ny fifamoivozana noho ny fahapotehan'ny lalana amin'ny faritra maro eto andrenivohitra amin'izao fotoam-pahavaratra izao raha tsy ilaza fotsiny lavaka goavana manerana ny lalana eny Anosopatrana, Ampandrana, iny Andravoahangy, Tsimbodiny Sotry ary ny Mandrosezy. Izao hitantsika amin'ny sary izao amin'ny fahasahiranan'ireo fiara na moto na sarety voatery mandeha amin'ny lalan-dratsy. Mitaraina araka izany ireo mponina mampiasa lalana sy ireo mponina amin'ireo toerana maro la sibatra ity fahasimban-dalana ity satria miteraka lozam-pifamoivozana izany noho ny fialana ireo lavaka toy ny fiara sy moto. Manelingelina be eto amin'ilay fahasimban'ity lalana ity, dia misy an'ilay tatatra ato ambony ato asa mpiasan'ny kommuna angamba nampanaona an'ilay gri eo fa raha voavy ny orana dia tonga avy any ilay fako dia tsetsina ilay gri dia ilay rano zany a mibôrza aty amin'ny arabe aty ka namboarina toy inona ary ty lalana ity ka tsy voakarakara ry ato dia misy rano mibôrza foana eo a dia tsy mateza amin'ny arabe zany e sady manify ilay fikarakarana teo a dia tsy ampy simban'ilay zava-mitranga rehetrarehetra eto zany nefa n'io fanelingelenana be eto satria mba indray ahito ara misy accident mihitsy a satria miala lavaka sotran'izany ley ohatra. Raha ny lalana eo Mandrosezy manokana no jerena dia voatelo volana lasa izay no nanamboarana ity lalana ity saingy potika tanteraka sahady ny ilany noho ny fahatsetsena ny lakandrano. Miandro neny miarabe ny rano ary manimba ny lalana hoy ny solombahoaka ny boriborintany faharoa tsy maintsy
asina fanamboarana vonjo maika ny lalana ahina ho tapaka tanteraka toy izao ho iantrany ity farany ary nanentana ihany koa izy amin'ny tompona andraikitra ny amin'ny tokony hijerena vaaolana maharitra amin'ny fanadiovana ireo lakandrano mba tsy hasimba ny lalana matetika toy izao. Nefa tena voatery volana izy ity ny vonataon'ny entreprise a dia nao lala izy ao anaty garatotsana atao dia antsika tsy miaritra ny tsy hifanjahana amin'izany fa dia maka ny andraikitra antsika hoe aleoloha ambarina provisoara ary raha efa toy izy manao anzavatra teny satria raha le fanariana rano sy ny tarina zao tokony jerena reny a ray mivantsarana fa zany hoe isovery fotsiny a mba isovery nitanao zao ampotay azy mahatsiravina be zao de mpianatra tara ny tobilina simba raha hitanao tama le tobilina reo mbola fotoa le tobilina mpatinina tsy afaka atao ary fa firy ny tobilina simba eto ny kasiko miatso avy fotsiny de rehefa manao a rehefa manao lalana etzao tamy manao tany any atao voalohany plan misy etitakezabe ny asenisman indrindra raha votsy ratsy ny asenisman na route national na route communal na naiza naiza de tena tsy mivoaka iny fa rehefa tsara anareo asenisman a de mafy ny lalana. Malona ireo fitarenina maro samihafa ireo dia tsy mijery fotsiny eo anivon'ny kommune fa efa manomboka misy ny fandraisana tanina sy ny fanadiovana ny lakandrano sy ireo tatatra maro eto andrenivohitra mba tsy siny fivangongony rano amin'ny arabe ka mahasimba azy vetivety ary efa manomboka ihany koa amin'izao ny fijerena ny fanamboarana ireo lalana tena simba toerana maro. Amin'izao akehitriny zao zany a dia miompana tanteraka amin'ny fanamboarana sy fikozakozana ny lalandrano ny eto anivon'ny kommune ny fanaovana curage a dia ny fanamboarana buse miotsaka lalana miotsaka raha ny resaka curage a dia any andrano manalina any zao efa misy ekipa manao curage a any ambodin'ny sotry dia misy koa ny fikozakozana n'le lalandrano a ohatra ny eto ambato mitsangana tsy leo andravoangy rotsirotsy de momba an'le lalana mbola eo ampanaovana ny recensement zay zao efa misy agent de reconnaissance any a mamantatra hoe aiza dolo ny lalana simba de manahoana ny etany dégradation an'le fahasimbahana de firy ny refiny de atsika moa zao mbola anatin'ny fotoam-pavaratra de mbola misahatra kely aloha ny fanaovana an'le goudron fa atsy ho atsy a de miverina manao lalana ihany zay atao anivon'ny kommune urbaine. Nanao fanentanina ny mponina ihany koa ny teo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra ny amin'ny tokony tsy hanariana ny fako eny rehetra iny mba hisoroana ny fiakaran-drano ka lasa manimba ireo lalana maro samihafa. Dia izay indray ary no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana sy ankasitrahana feno hatrany ny fanarana izany hatra amin'ny farany velona tompoko. Thank you.